dia miaraka amintsika ary vahiny ny fandarana gasikara amin'izao fotoan'izao bodo izay any tanindrazana izy a. Ny akabeazan'ny olona dia mivoaka tsy maintsy mitady vatsy ho an'ny anio satria ny ho an'ny anio dia tadaviny anio ary mety tsy ho hitany akory ary satria sarosarotra kely le fiainana eto. Izao hoe zany ny toeran'ny mpanakanto any amintsika zany amin'izay ohatran'ny hoe ezaka fampitanany vaovao izay na zao toe-zavatra izao zany ary manahoana ny fiainan'ny mpanakanto any koa amin'izao fiboahana izao. Tokony mekasina avo dia avo ny sehatry ny fampianarana sy ny fampandehanana andreo ankizy ireo mandeha azafady fa mampihetsi-po tokoa ny zavatra tantarana sy ny ainanao moa zany. Lendemain dans la main aloha tsy pia kely satria hoay ny anio efa anio iainantsika. Ny ampitso tsisy mahafantatra na za na ianao tsisy mahalala kanefa kosa azo atao ny mamina vina sahady ny zavatra mety ateraka izao tsy maintsy fihiboana izao ny ateraka an'izao fiatraikan'izao amin'ny resaka paosy resaka ekonomika ny resaka paosy nisy toe-piainan'ny tsirairay avy ny tanjona aloha zany dia ny amerenana ireo ankizy ireo any an-tsekoly dia misy ray aman-dreny enimpolo izay tsy azonao akipy ny masonao fa misy ray aman-dreny enimpolo ireo ray aman-dreny efa tena lehibe izay efa fantatsika fa ny covid dia mamely ny olon-dehibe ny marefo ara-pahasalamana dia ao anaty fiboahantsika isika rehetra samy mangirifiry ao anaty fiboahana fa za hiaraka aminareo na ankasoavana na ankaratsiana no efa voadika tao anatin'ity asa izay safidianako ity dia mampanakanto ahy maimaimpona kanefany ao anatin'izay fotoan'izay mba tiako hanairana ny saina ny fo ny fanahy ary ny toetrantsika rehetra amoazana an'ilay fihavanana matory ao an-damositsika ao tonga ny fotoana iarahantsika amin'ny bodo izay efa hitanareo any tokantranonareo any raha amin'izao fotoana izao aty amintsika moa zany amin'ny 2 sy 9 minitra raha ny eto France ny any Madagasikara kosa amin'ny 2 sy 9 minitra raha tsy diso azy izay manao ny ianao bodo. Miarahaba Marie-Jo, miarahaba Jackie ary miarahaba ny mpiaino rehetra manerana n'izao tontolo izao. Nao koa tonga soa ato aminay bodo amin'izao fotoan'izao. Misaotra anareo mampiatrano. Fantaniana ny voalohany aloha manahoana ianao, manahoana ny fahasalamana, manahoana ny fihibohana. Tsara indrindra fa misaotra ianareo ny manahoana. Mety. Mitandrina mafy, samy mitandrina mafy sika. Misy porteur sain marina tokoa izay misy porteur sain dia raha fijery aloha dia izay metimety. Dia tsara izany raha ny fibohana dia manaja tanteraka ny fibohana, manaja tanteraka ny fepetra ary manentana ny rehetra ihany koa anajan'izany fepetra izany satria tsy misy afa-tsy ny fanarahana ireo fitsipika fiarovan-tena amin'ny alalan'ny fibohana, amin'ny alalan'ny fitondrana arovava, amin'ny alalan'ny fanajana elanelana, amin'ny alalan'ny fikoafana eo amin'ny kio, ny fanasan-tanana matetika izany rehetrarehetra izany dia arahana amin'ny antsakany sy andavany satria mamy aina ary lahatokana izy io. Marina izany ary ho anao izay any an-tanindrazana amin'izao fotoan'izao manahona voaraky ny malagasy rehetra ve izay fitsipika izay sa misy ny manahoana manerana ny Madagasikara moa izany? Tsia. Satria raha tsy nandeha nivoaka satria nandeha nanao fotoana tamina sponsor anankiray izay noresahana amin'ny hetsika izay atao dia tsy nandeha nakany aminy dia gaga satria
na dia efa mivoaka ary ny lalàna hoe tsy maintsy mitondra arivava fa zay tsy mitondra arivava dia mamafa lalana. Ny tahotra ny mamafa lalana no tena manandanja ao anatin'ny amin'ny fiainan'ny olona, ka na mitondra arivava ary tsy entina hanampina ny vava sy ny orona akory hiarovany tena amin'ny corona fa hiarovany tena ny amin'ny tsy andraisana kifafa sy ny hofa baraka eny an-dalana. Ka aretina hafa mihitsy izany no tena manahirana ny eto Madagasikara, ary indrindra koa ny antony misy karazan'olona be dia be izay ny marina aloha fa miasa koa izany tapakandro maraina, fa ny ankabeazan'ny olona dia mivoaka tsy maintsy mitady vatsy ho an'ny anio, satria ny ho an'ny anio dia tadaviny anio ary mety tsy ho hitany akory ary satria sarosarotra kely ilay fiainana eto. Dia izay ny zavatra ny réalité de terrain izay hitako teny tamin'izako nivoaka, dia hoe tsy fantatrona ny fanentanana ve no mila ovaina kely sa hoe tsy haiko. Androany izao dia rehefa ny eny ny vaovao navoaka ny eny amin'ny centrako izany dia 410 ny ka hita androany pozitif. Vao nivoaka vao eo, tsy mbola anisan'izany mihitsy hatramin'izay niresahana ny momba ny ity Covid ity hoe andro iray, andro alahady dia 410 ny ka, ary ny enina raha tsy diso any Atsinanana, faritra Atsinanana, fa ny ambony dia eto Antananarivo ary any amin'ny faritra Beponina, izany hoe ny Tosy sy ny Soavamansoandro. Tsy fantako hoe tokony hisy tômôbila midina ve ny tsy haiko. Le fomba fiainan'ilay olona ihany koa izany no tena tsy manosika azy hipetraka hiboka any an-trano fa izay. Izay ny tsy miboka, ny miboka any an-trano iny efa iarahana malala fa misy fa sahiranana be dia be. Misy hoe fanampiana tsy fantatro loatra, tsy dirako lalina hoe iza ny makaiza dia iza ny manino, iza ny mahazo, iza ny tsy mahazo. Fa ny zavatra fantatra aloha dia tsy maintsy mandeha mitady ny olona ray. Faharoa tsy tena tsapany loatra ilay hoe iza no hiadivana. Ilay amin'ny tena hoe kifafa ve sa ilay mpitandro filaminana sa ilay tsy tsapan'ny olona hoe tsy tsapan'ny olona ilay izy. Tsy hita maso ilay virus dia manjary sarotra aminy manaiky azy. Dia tsy mazava amin'ny olona loatra kosa ilay fiatraikan'ilay virus, satria eritreretina ohatrany hoe gripa kely fotsiny na palu kely fotsiny, so dia izay no mila apetraka izany, azavaina bebe any kokoa ny olona hoe mahafaty anie io virus io. Mino fa efa misy tompon'andraikitra tokony hijera, ary izaho mieritratra hoe misy karazan'olona tokony asana efa misy an'izany ao, izay atsofoka bebe kokoa ao anatin'io, ary mena anjara fitenenana bebe kokoa dia ny manao fanadihadiana momba ny fiarahamonina mba ahafahana mijery bebe kokoa hoe ahompana aiza ny fomba ilazana amin'ny olona ny mahasarobidy ny aina, ary raha vao tratran'io tsy mikaretin'io dia toy mitomandavana dia manaranaka amin'ilay fitenenana mihitsy hoe manaranaka eo ny eo dia miteraka fahavoazana tena fahavoazana. Tsy fantatra hoe izay tokony hoe misy mpandalina fiarahamonina ve, mpanadiady fiarahamonina mijery ny toe-piaina sy ny fihetsiky ny mponina hiatrehana amin'izy io, fa tsy haiko fa tokony omena anjara fitenenana be kokoa izany izay karazan'olo izay raha ny fahitako azy, izaho izay tsy mahay ninina. Ho antsika mpiaino ary tsika manaraka izay antsika izay mihaino amin'ny halavan'ny onjam-peo izany dia miaraka amintsika ary vahiny ny fandarana gasikara amin'izao fotoan'izao Bodo, izay any Tanindrazana izy mifandray antsika manazava ny mombamomba ny otrikaretina Covid-19 izany ny coronavirus izany any Madagasikara amin'izao fotoan'izao. Mila ezaka be izany no fampifantarana ny indrindrandrindra ireo vahoaka izay azo lazaina hoe vahoaka izay mety tsy miaino ary tsy manaraka ny zava-misy amin'ny halavan'ny onjam-peo sy amin'ny gazety fa dia miaina andavanandro toy ny mahazatra. Izay angamba ny tsara mila firotsahana tena any amin'ireo
vahoaka madinika tsy dia mifanerasera be loatra tsy hoe mifanerasera be izy fa dia tsy maraka vaovao tsy mihaino vaovao firy zay angambany tsara ao atao zay moa amin'izao fotoan'izao zany tsika ny tena mitaty ny vokatr'ilay tsy fanjariana ara-pifandraisana zany hoe na eo arany hoe amehana ka tsy maintsy mandefa zavatra mitovy ny radio rehetrarehetra mandritry ny iray andro dia hita tsapa fa eo zany zao zany no ny fitatazantsika n'le vokatry le hoe tsy ny heli-patrana tsy voahaja ny zo mba halala vaovao ho an'ny mponina eto Madagasikara ho an'ny malagasy misy zo anankiray izay tsy voalaza zany tsy voahaja zany dia ny zo ahafantatra ny vaovao mba ahafahana manovo sy mandray fepetra amin'ny fiainana amin'ny andavanandro mpiainana mihitsy dia tsika zany zao tokony any no tokony ho vokatra zao fisian'izao tsy mikaretina zao hoe rehefa avy eo dia afaka manao radio eraky Madagasikara daholo ny olona rehetra izay manana afaka manao fitaovana hainao manjery ary tsy hainao manjery natao tsy atahorana hoe hanaovana politika ihany ny hainao manjery fa tena hanao ny asany amin'ny mpizara vaovao fahalalana araky ny tena manao ny tena asany amin'ny mahasany azy indrindra araka ny hevitra Body amin'ny ainanao any zany aiza hoe zany ny toeran'ny mpanakanto any amintsika zany amin'izay ohatrany hoe ezaka fampitanany vaovao zay na zao toe-zavatra zao zany ary manahoana ny fiainan'ny mpanakanto any koa amin'izao fiboan'izao ny mpanakanto dia manao ny ezaka izay tandrify azy ny mpanakanto toteny sady haino ny teny dia efa betsaka ny nanao zavatra amin'ny fomba fiteny maro samihafa amin'ny alalan'ny hira amin'ny alalan'ny sarimihetsika kely nenay mianaka izay ray trano tato moa zany zao tao anaty fiboana dia niketrika kely horonan-tsary kely mba ahafahana sady mampitombo an'ilay ankizy ara-tsaina ara-pikarohana ara-zavakanto no maka fotoana ihany koa nefa maneli-patrana an'izay fomba ampitana amin'ny olona amin'ny fomba tsotra ny fihetsika tokony raisiny betsaka ihany koa ny artista izay efa naovan'ny ankizy vazivazy amin'ny Facebook moa hoe artista ray hira contre Covid anankiray fa nisy amin'ny artista le izy tsy olana mihitsy zany fa ny fandehan'le izy fipakan'le izy any amin'ny vahoaka ve mipaka sa tsy mipaka satria tsy ny olona rehetra no mihaino radio raha za zao zany dia tadidiko ny fotoana tamin'izany andro zany tamin'izahako 7 taona hatramin'ny 9 taonako dia manatra sambosany Analakely rehefa manatra sambosany Analakely dia misy radio misy haut-parleur ao an-tsena misy averiko ao an-tsena eo zany hoe raha za zao averiko izay zavatra izay dia eraky ny tsena eraky ny Madagasikara satria ny tsena ny toerana isan'ny mahavory olona indrindra ary ao ny sehatra ahafahan'ny olona mifandray dia alefa eraky ny tsena ilay fampalalana ny hira ny torohevitra arakaraka ny toetran'ilay olona ihany koa eo amin'ny toerana izay misy azy ary misy koa karazana toerana izay sensible kokoa no ny toerana hafa hevitra dala zao zany hevitra zany fa tenenikany aloha sao dia misy maheno ala mihitsy zany fa iniona fa ho tonga any amin'ireo tompona anaikitra isan-tsokajiny ary eo ihany koa afaka manao an'izany koa ny any amin'ny fiara fitaterana ireny izay ao anatiny misy ny azo lazaina hoe enon'ny mpiaino amin'izany rehetrarehetra zany ary azo lazaina hoe ezaka tsara tao amin'izao fotoana izao ngamba ny azo lazaina hoe lesona azo tsoahana amin'ity Covid-19 ity ny zavatra toy izany dia ny lesona anankiray ngezabe izay tsy maintsy tsoahantsika koa dia hoe tsy maintsy mianatra ny zaza malagasy mila ampianarina ampidirina any an-tsekoly ampianarina ary tsy
mahitsy tsy fantatra hoe inona ny sazy ankoatran'le atahorany olo hoe mamafa lalana fa misy sazy koa zany zay tokony hoe ampiarina ho an'ny ray aman-dreny tsy mandefa ny zanany any an-tsekoly de misy fepetra mahazava loatra zay mifanaraka amin'izay zay hoe tsy ankizy tsy maintsy mandeha makany an-tsekoly zay de tsy maintsy misy fepetra betsaka nefa fampanantenana raha tsaroko tsara an'izay président lany teto izay présidentsika ny Madagasikara amin'izao fotoana izao de tokony tanterahana amin'izay zany reny fampanantenandreny hoe cantine scolaire satria anisany mahatonga ny ankizy miala sy mitsopahana any an-tsekoly de ny tsy fampitsakafo sy ny tsy fanjari-tsakafo ny ray aman-dreny sahirana rehefa nona le ankizy any am-pianarana de matory réalité de terrain zany ny mpampianatra indraindray satria tsy misy asina ilay asa amin'ny fampianarana dia tena tsaroko tsara mihitsy ny arana asa tamin'ny CEG Ambodiny Sotry fa ny mpampianatra de mivarotra voanjo amin'ny mpianatra. Ahoana moa no ahafahan'ny mpianatra manome asiny ny mpampianatra azy izay mivarotra voanjo aminy. Zany hoe tokony mekasina avo de avo ny sehatry ny fampianarana sy ny fampandehanana andreo ankizy ireo mandeha miana azafady fa mampihetsi-po tokoa ny zavatra tantarana sy ny ainanao moa zany ary izay indrindra angamba mientina hitondrana ny resaka tapany faharoa asitsika mozika kely ampifandraisina n'izao resaka izao sy ny resaka faharoa satria ianao dia manao ezaka be ihany koa amin'ny fikambanana izay efa noforoninao tamin'ny 2020 eny 2020 sy mijaly sy arivo asina positif hira manaraka hiranao ihany moa izy ity ritaliko no resatsika ny tapany faharoa ny anao sy azy no rahantsika zany entina zany ampisehoana ny azaina hoe ny fijalian'ireo malagasy zay tsy manana ento manana amin'izao fotoana izao any an-tanindrazana. Sambundanche fatunga ela tinanano sarotra ie fany azy keo sanande fiaramikio de tratrambote azy teny ambany ty eo ny sakafonao misy ambony andovy ny azy keo sa oahery anjordiry ie faramanany anao mba malala tanany zarao iandreo ny angarany ie Sinazane iutunga mnitueraniu sinangatakizi we itio pitaliu pasachinazaki umadi nani muluni usune kanini la facha sikateri Sinazane iutunga mnitueraniu sinangatakizi we itio pitaliu pasachinazaki umadi nani muluni usune kanini la facha sikateri ni plotunu an vula malaga serere di mia zazisti neye Fani ask you sawaramba mangada Aruyan fatini akachongo Yanam fokaran mancham tu fakis you sawama sisun musputa keye Kasalalu posmana we alemande Sisikula mix up a membe Fatspiti nazene ni utungam ni tuereni Kiziwe itio pitaliu Pasachinazaki umandi na nimuluni Usune kanine
la faccia si capteri tsy fidignazane io tonga amin'ny toerany Mitohy ny fandarantsika miaraka amin'ny body moa zany sika amin'izao fotoan'izao mivantana izy avy any Madagasikara isika avy eto Toulouse moa zany eto amin'ny fandarana Gasikara mihitsy body koa isika zany amin'ny resaka coronavirus na ny resaka malagasy fotsiny zao ary ny mpianatra ny ankizy sy ny karazany tsy mpiteny kely avy amin'ny mpianatsika body hoe misaotra anao izy nampatsiahy ny reny teny antseny reny fa izy tamin'izany tany talatan'ny volonondry dia nisy nandefa tamin'ny haut-parleur ihany koa zany ny radio raha Mirandava zany no nifandefa azy tamin'izany dia makanetsena ary zareo zany misaotra anao tokoa zany Victor avy any Paris mihaino anao nampatsiahy azy amin'izay fahazazana izay iresaka momba an'le hoe mialatsiny aloha amin'le émotion beko satria ny antony dia zanaka mpampianatra zahay mpampianatra i mama zany mpampianatra garabola ary ny zavatra zay tao anatin'ny tena ola tena sahirana de sahirana fa ny fahasahirana tamin'izany sy fahasahirana ankehitriny tsy mitovy ny fomba iainana sy andraisana azy an-tanana tamin'izany fotoan'izany dia mazava loatra fa ny ray aman-dreny dia tsy misy arena tsara indrindra toy ny fianarana raha misy mangalatra ny tranonao ny entanao na misy mandoro ny tranonao na misy tafiotra na misy aitrano na misy horohorontany zay zavatra ao anatin'ny atidohanao tsy siakana ovinanao vina mandrapatavitra ny fofinainao ary anampy anao lalandava amin'ny fiarenanao eo amin'ny fiainana zay zany ny targetra ny dada sy mama dikan'izay natao anaty fahasahirana be azay dia tsy naitsy nandeha nianatra ary ny fafanana nandehanana nianatra no ny anarana n'izay hoe mitazona dignité tany ny anarana zany ao anatin'ny ny fianarana ny ina moa izy teo ny fiarahamonina tamin'izany fotoan'izany fiarahana ny fianarana fitsipiky ny fiainana ny etsetra fampianarana ara-tsoratra masina ny etsetra dia nanampy be dia be tao anatin'ny fiatrehana entina miatrika amin'ny fiainana tsika rehetrarehetra angamba mitovitovy nareo mety zandrinay fa mitovitovy génération zay mbola niainana zany zavatra rehetrarehetra zany dia rehefa mijery ny ankizy amin'izao fotoan'izao dia matsapa ny tena hoe tena midadasika le ranomasina dadasika le ranomasina fa tsy anakana raha ohatra ka tsy paipaika sy tsy taitaika tsirairay isika rehetrarehetra tsy fikambanana iray ihany no tokony hanao zavatra fa ny fikambanana rehetrarehetra tokony fotoanan'izao isin'ireny fikambanan'ireny ary ahafahan'izy ireny manao mandray tena ho ratsa mangaika lehibe ao anatin'ny sehatra fiarahamonina dia mitondra ny tsipaika izay endiko aho sy ireo mpikambana miaraka amiko satria araka lazaiko hoe body fan club izy io tany am-piandohana zany hoe ny fan club rehetrarehetra dia membre tao anatin'io association io dia ankehitriny dia novaina ho Hag for Madagascar zany hoe sakambiny Madagascar trotroy Madagascar dia mba ahafahana mampidadasika ihany koa satria ireo ankizy ireo efa lehibe efa be dia be ny efa samy nandeha any amin'izay toerana misy azy fa na izy zany na tsy zany dia mbola mandray anjara ao anatin'izao hetsika izao amin'ny fanaparitahana fizarana fampandrenesana ary fandraisana anjara mihitsy amin'io tsipaika io zay zany hoe Hag for Mada ny fikambananao ohatrany hoe eno be mihitsy izy tamin'ity asa roa herinandro zay parapahatokany androany mbola hitohy ihany koa satria amin'izao fiboahana izao dia hita ianao moa zany nanao live tamin'ny internet amin'ny voalohany aloha zany tamin'ny asa herinandro masina izy herinandro masina dia avy eo nitohy hoe lasa hoe au lendemain dans la main fifandraisan-tanana no tianao ampiteny amin'izay hifarinana dia izavy moa zany ohatrany hoe mety hoe ho tonga any amin'iza le ezaka ho ataonao body raha hoe hiaraka ezaka aminao zahay eto amin'izao tontolo izao lendemain dans la main aloha tsy piakely satria hoay ny anio efa anio iainantsika ny ampitso
tsisy mahafantatra na zana ianao tsisy malala kanefa kosa azo atao ny maminavina sady ny zavatra mety ateraka zao tsy maintsy fihiboana zao ny ateraka an'izao fiatraikan'izao amin'ny resaka paosy resaka ekonomika ny resaka paosy nisy toe-piainan'ny tsirairay avy indrindra ho aty amin'ny firenena sahirana ao anatin'ny ankohonana sahirana fokotany sahirana dia azo everina sahady ary efa manome an'izany ireo mpandalina rehetrarehetra hoe ny aorinany zao mbola tantara ratsy ihany koa fa rehefa vita ny virus dia ny tantara ratsy mbola aorinany zao mbola enjana koa ary anisan'ny tebitebiny ray aman-dreny zany rehetrarehetra zany ray aman-dreny ao tokantrano ao firenena ao am-piangonana sy ny rehetrarehetra izay mahatsiaro tena ho lehibe dia samy mieritreritra an'izay ka naompana indrindra satria isa-taona dia efa hetsika atao isa-taona izy ity misy ankizy izay ombana ao anatin'ny isa-taona zany tamin'ny taona lasa no somary niato kely zany hoe niena kely no ny antony tsy tiana hifangaroana resaka politika satria tao anatin'ny fotoana fidirana mihitsy ny fifidianana tamin'ny taondasa dia tsy tiana loatra hifangaro amin'izay politika izay dia somary nakisaka kely ny hetsika fa tamin'ny taona talohan'izay dia misy ankizy 700 roanjato ny angana zany kanefa rehefa mahita ny olona hoe ary misy an'izao na misy an'izao azafady indrindra hoe ary misy an'izao na misy an'izao dia mirohatra kanefa tsy maintsy misy sivana zay napetraka ka ny sivana zany dia ireo vehivavy manantena ankizy kamboty izay mbola mitoetra amin'ny manantena zany le reniny zany no mitaizan'ilay zaza indraindray io zaza io tsy nanandray mihitsy indraindray maty ny rainy indraindray tsy mandray andraikitra le ray tsy manakatao le ray ary misy sasany dia kamboty mipetraka amin'ny renibeany mipetraka amin'ny dadatoany sy ny ohatr'izany nefa mbola afaka manana angovo entina miady sy miatrika ary manana potentiel zany ahafahana mandeha mianatra izay zany no masitsivana nandraisana andreo ankizy ireo misy maro amin'ireo nefa nitantanina hatrany amin'ny taona 20 sy 20 ka hatramin'izao misy sasany vaovao ary amin'ity dia misy garabola maromaro voaniditra fa misy ihany koa ny ankizy efa aty amin'ny lehibe tsy misy toerana aloha hatreto izay hitazonana andreo ankizy ireo fa ankizy monina any amin'ny toerana izay misy azy izy ireo dia mianatra any amin'izay sekoly akaiky azy fa ny tiana ho apetraka ho tanjona dia ny hoe ny ananana sekoly mihitsy mba ahafahana mitaiza an'ireo ankizy ireo na ny sasany amin'ireo ankizy ireo fa hoe ampitaina hatrany amin'ny farany satria ny ankabeazan'ny ankizy ihany koa tsy hoe ny ankabeaza moa zany maro amin'ireo ankizy efa nitantanindreo koa no mitsopahana eny antenatenany satria trotraky ny fiainana andray aman-dreny misy paramètre be dia be izay mahatonga an'izay fitsopahana eny antenatenany izay dia ireo olona ireo koa dia nitsongaina tao anatina faritra sy fokotany tena sahirana tena sahirana zany hoe any amin'ny faritra amin'ny toerana iva dia ny toerana no iva fa tsy ny faritra no iva na ny olona no iva fa ny toerana dia iva toerana zany dia ireo olona ireo zany no tany zany toerana nentina nitsongainan'ireo olona ireo dia tany zany Andranomahery, Andraro, Kasomanga, Tsaramasay, Antanimena, Besarety, ohatrohatr'izay zany le nitsonganan'izy ireo. Dia ahoana moa zany no ataonareo ezaka tahaka ny ahoana satria misy zany le hoe anao tsy paipaiky na andray anjara ara-tsakafo ve za miara-pitaovana ve za miara-pitaovana sekoly zany na fiasany zany na ahoana ny fandehany roa ny lalana ny tanjona aloha zany dia ny amerenanareo ireo ankizy ireo any an-tsekoly satria misy riska ny tsy hiverenan'izy ireo any an-tsekoly dia tsy maintsy ireo zany averina any an-tsekoly ny voalohany tsy maintsy aloha
ny inscription ataoko anaty farango sofina ataoko anaty farango sosina satria mety tsy zay no iantsona azy satria rehefa nolazaina fa hoe maimpoana ny fampianarana eto Madagasikara zay tsy dirako fa ny réalité terrain kosa dia misy fandraisana anjara zay tsy maintsy alohan'ny mpampianatra satria misy mpampianatra frama zay tsy mbola alohan'ny fanjakana fa alohan'ny ray aman-dren'ny mpianatra zany hoe tsy maintsy mandovola zany ny ray aman-dren'ny mpianatra de ireo ny vola iny iny no ampahany anankiray zay tsy maintsy aloha de iny zany no aloha amin'ny alalan'le tsipaika ary koa ny fitaovana fianaran'ireo ankizy ireo zay zany no aloha amin'le tsipaika raha tahiny moa ka eny ampovoany eny antenatena eny ampendohana eny amin'ny tsy haiko eny ka de misy mandray andraikitra manontolo ny moa izy teo ny fitaovam-pianarana ho an'ny ankizy dia lasa mivadika arakarak'izay fanapahan'ny ny fikambanana de mivadika asa mety hivadika sakafo ohatra hoe sakafo indray no ivadian'le izy mba tsy isiny hoe miveriny-ndro ny zavatra atao ny etsika anankiray ihany koa zay tsy de tena idiran'ny tsipaika izy io satria tsy ao anatin'ny tanjona ny ity resaka olazaiko ity fa kosa ao anatin'ny tanjona le hoe sehatra fanomezan-tanàna mihitsy de misy ray aman-dreny enimpolo zay tsy azonao akipy ny masonao fa misy ray aman-dreny enimpolo reo ray aman-dreny efa tena lehibe zay efa fantatsika fa ny covid dia mamely ny olo-dehibe ny marefo ara-pahasalamana de tonga ny ririnina tonga ny gripa zay varavarana ihany koa idiran'izany tsy mikaretin'izany dia ezahana ny ampitaovana izy ireo amin'ny lamba mafana akanjo mafana entina miatrika amin'ity ririnina ity ary koa ahafahana hoe mividy zavatra kely ataon'ny fanampin-tsakafo tsy haiko vitamina C amin'ny fomba maro samihafa na ravikazo ve na fomba malagasy ve sa vita scopola zay tsy misy tsony any amin'ny farmasia ve sa tsy fantatro hoe inona no fomba hoe disponible zany amin'izay fotoan'izay anampianan'izy ireo fa io kosa ny endrika io dia anentanako ny tsirairay indrindra fa ny eto toerana mba hanangonana amin'izao andron'ny fiboan'izao angony de ataovy akilany eo izay akanjo tsy ampiasaina tsy anaovana lamba fitafy tsy ampiasaina intsony fa ny bénévole atao anatin'ny association ho avy araky ny fanasana reo mba arakan'izy ireny de ahafahana manasa azy mipasoka azy satria tsy maintsy tsinjovina zay amin'ny ara-pahasalamana de tsy maintsy diovina indray mandeha mihitsy aloha pasohana ary huidinao anaty sachet ahafahana manome azy any amin'ny ireo olona zay tokony iantefan'izay tsy voatery ihany koa hoe olo-dehibe fa ny olo-dehibe aloha ny tena zava-dehibe so misy mieritratra manakanjona ankizy sy ny rehetrarehetra de ny ankizy tsy resaka misy foana ka misy foana zay indrindra ifandray amin'le resaka mampanakanto anao sy le hoe manampy ny ireo zay mila fanampiana le mitsika moa zany ianao moa zany nanao live ianao tamin'ny Zoma nanao live ianao maly ohatran'ny hoe tsy mifamaly zany ny anton'io live io hoe mba appréciena ihany koa ny mpijeranao hoe raha afaka fandraitana amintsika izaho manao live ianao manao fanampiana miaraka amiko ihany koa ohatr'izay ve ny logika an'le live anao boto sa ny logika ny live efa hatrany amboalohany vao nanomboka ny covid de efa ny resaka ty mihitsy manko ny akanjo nanaovako tamin'izay zay ny antony verenako nanaovana azy androany fa ny vakana tsy nanaovako tamin'izay fotoan'izay aho de ny resaka hoe isy ao anaty fibohantsika isika rehetra samy mangirifiry ao anaty fibohana fa za hiaraka aminareo na ankasavana na karatsiana no efa voadika tao anatin'ity asa zay safidianako ty de mampanakanto ka ho avy fotoana iarako aminareo satria zao fotoana tsy maintsy hoe ifanohanatsika de hitondrako fotoana irako ho anareo de tonga ny andron'ny Pasika de hoe hiara-kalazy isika hiara-iondrika hidera ifampizara zay angovo sy erzika miabo zay mba entina miatrika ny ho avy
fa tamin'izay koa de fa niteny fa ho avy ny fotoana izay iantsoako anareo ary ilako tanana aminareo rehetra mba ahafahantsika rehetrarehetra mifandray tanana fanampy anampiana ny hafa. Tonga izy io, tonga le fotoana azo raisina hoe tisinday kanefa kosa rehefa nandinika azoko natao mihitsy zany hoe natao fermé hoe misy mot de passe mena raha fa mandrozaka vola aloha ianao zay vao afaka mijery fa hoy aho hoe tsy ho ataoko an'izay satria ny zavakanto nomena fanomezana zay nomena de nomena maimaimpona ka tiako ho zaraina ihany koa rehefa fotoana ny zarana azy maimaimpona kanefa ao anatin'izay fotoana izay mba tiako anairana ny saina ny fo ny fanahy ary ny toetratsika rehetra amoazana le fihavanana matory ao an-damositsika ao satria le fotoana le toe-piainana iainantsika amin'izao fotoana izao ny circonstance sy ny alaviro ajaona elanelana miboa otrano lasa mety hiteraka hoe ny tenako arovako ny tenako ary tany ambolohana dia natahotra mihitsy satria nodradradradraina tamin'ny radio le mpandeha avion tamin'ny any zao ianona ny anarany dia ozy le fitenenana taloha tamin'ny andron'ny lepre hoe alaviro ohatry miboka tsy any mihitsy tsika tsy any mihitsy zany le izy de ozy tandremo so manimba zay ny fiarahamonina le izy so ny tandronytsika rehetrarehetra de ity zany fotoana hoe sady etiko anarenana fitondrana kely hevitra kely zay en pratique hoe tsy vita io raha tsy mitambatra tsika fa sarahany elanela tany tsika fa atambatry ny fietsika sy ny zavatra ohatran'izao entina miseho zao tsy za araveriko foana hoe za mety topokevitra ny association mety topokevitra mety hoe niraisina hoe zao ny fotoana anaovana azy kanefa kosa raha tsy misy ny rehetrarehetra tsy ho vitako mihitsy tsy ho vitanay ary tsy ho vitanareo fa isika rehetra mitambatra no tena izy raha ny tokony ho izy dia isa taona manao fampisehoana ray sy roa eo ahafahako manatateraka n'izy io dia hatramin'izay zany dia nanao fampisehoana foana tamin'ny herintaona zany tao amin'ny Olympia no nanaovana ny fampisehoana izay eo ihany ny vokatra fa kanefa na izany ary ny association dia manana tahiry 2 millions d'ariary amin'izao fotoana izao ahafahana manohy ny asa zany dia amin'ity taonty kosa amin'ity taonty tsy ho afaka anao fampisehoana idiram-bola dia zay no ilazako aminareo sady ampanetretena no anatiny mangarahana tanteraka hoe ity soa iombonana iarahantsika rehetrarehetra misy hoe ny adidy vita fampinaretana azo. Raha tenena amin'ny teny fohy hoe ahoana ny fomba ampitaina aminao zany ny anjara brikiny tsirairay amin'io Formadà ho an'io lendemain dans la main io ihany koa. Ny fomba anatanterahana azy zany ho an'ny mponina eto a Madagasikara dia amin'ny alalan'ny mobile dia misy ny 032 53 318 49 033 91 517 70 dia ny 034 27 462 05 ny izay rehetrarehetra moa dia hitantsika ao anatin'ny page ny Boudivas page dia voasoratra ao mialohan'ny publication rehetrarehetra izay atao dia ho an'ny any ivelany ho anareo ho any Europe dia misy ny le pot solidaire www.potsolidaire.fr/pot/u7uto0bx ho an'ny any avaratra indrindra dia betsabetsaka izy ireo hoe tsy tafiditra amin'io pot solidaire io dia ny tena ataondry zareo rehefa miantso izy dia ny manao Western Union azontsika atao ihany koa ny manao Western Union fa azo atao ihany koa ny mandrotsaka vola mivantana ao amin'ny numéro de compte ny association izay ho afficheny eo manomboka amin'ny herinandro ambony. Ok.
hita ao amin'ny diva page daholo ny sa misy tranokala ahafahana mijery an'izany ny asanareo rehetrarehetra zany hatramin'izay. Misy tranokala anankiray mitondra ny anarana mihitsy hoe hug formada fa manavanana ny olona kokoa ny ao amin'ny divas page dia mbola nakao ao amin'ny divas page ihany aloha zany no tena velomina satria tsy tiana izarazara ihany koa le angovo dia ny olona fanina sy ny mpanaraka mozika no tena ahitana ao anatin'ilay izy dia ao anatin'ny divas page zany no tena ahitana an'ilay le hetsika. Maria koa etya ivoaka ny famitinana kely ao anatin'ny 5-3 sekondy ngamba ny asa rehetrarehetra izay efa vita sy ny drafitra tiana hotratrarina izay mety hemitra kely no izao antony rahantsika malala zao fa ny tanjona dia natao hotratrarina mihitsy ary tsy maintsy tratra satria tsy irery zahay fa miaraka aminareo rehetra dia mazava ho azy fa tsy maintsy tratra ny tanjona. Dia io zany famitinana izay ho avoaka na rapitso ndao aloha teneniko hoe rapitso no avoaka izay famitinana izay ahafahantsika rehetra mijery ny lasa miatrika no afy ary rehefa tonga ny fotoana natanterahana andreo azy ireo dia mazava loatra fa ho mangarahara mandrakarivo. Ao anatin'ny pejy ihany koa dia ho ahitantsika ny récapitulation ny vola azo rehetrarehetra izay hatramin'izao na ny ao anaty pot solidaire na ny avy anaty mobile. Misy karazan'olona izay tsy mitonona anarana dia soratana hoe tsy mitonona anarana fa toy izao ny volan'ny kanefa indraindray misy numéro fa tsy ho apetraka ny numéro fa dia efa mahafantatra azy fotsiny ny ilay olona. Raha ohatra ka sendra tsy mivoaka ao ny anarany dia azo natao ny miantso an'ilay numéro de téléphone dia manontany hoe voaray ve dia lazain'izy tavoaka ilay izy. Tanintsika rehetrarehetra zany ety indrindra fa ny ety ivelany ety ampita zany anampy anohana ny fikambanana ho an'ireo zaza malagasy ho an'ireo ray aman-dreny ihany koa amin'izao fanampian'izao. Tanina maro mihitsy tsika tsy hoe fahala mijery live sy anina fotsiny tsika fa mba mety nanjara briky kelinao anatenana anampiana ny Eugformada. Dia matetika ny olona miteny hoe kely fa aza matahotra mihitsy fa satria ny pitipitikorana rehetrarehetra tadidiko mihitsy tamin'ny mbola kely alaina ny so rehefa avy ny orana dia atao eo tokotany fa feno ny so mandrapatabitry ny orana. Izany hoe nierikerika ny mahatondradrano fa ny tanjona tsy maintsy tratra ary raha ny zavatra ny hitako farany zany andro mbola tsy nanao mise à jour androany fa ny omaly zany 438 € ny ao anatin'ny le pot solidaire 70 € ao anatin'ny litchi dia 835 000 raha tsy diso ako ny ao anatin'ny mobile ny ariary ny ao anatin'ny mobile dia 2 millions no efa ambiampy ao anatin'ny compte d'association. Maromaro zany le tsy manisa mandrosotsika fa tsy maintsy mandroso bebe kokoa fa efa mandrosotsika dia manasa tsika rehetrarehetra amin'ny fo sy amin'ny saina tsy amin'ny fo fotsiny fa amin'ny fo sy ny saina no entina manatateraka an'izao asa sy adidy everina hoe atao zao fa raha zany telonjato zany dia tsy misy dikany. Ny antony itenenako an'izay dia nandefa bénévole nanontany teny anivon'ny EPP hoe mba omeo isany ankizy sahirana izay fa tsy vita rery dia tsisy dikan'ilay telonjato kanefa telonjato avy aty amintsika telonjato avy any amin'ny association ray telonjato avy any amin'ny association ray ary atao amin'ny fo tsy misy tamotamo tsisy ninina tafitsika dia makahery anareo zay
bénévola zany zay ao anatin'ny fikambanana tsy voatanisa teo hoe firy moa izy ireo fa mety maro angamany ary makahery anareo izay ary ny azo ny ataony avy aty ivelansiana dia manampy anareo amin'izay fafahana manampy anareo indrindra amin'izao tsy fafahana amin'ny famezivezy ao moa dia tsinona fa dia manampy anareo ara-bolaka manentana antsika rehetrarehetra manentana antsika ho an'ny zaza malagasy ho an'ireo ray aman-dreny na ho an'ny fikambanana ihany koa satria maro ireo atrikasa zany izay mbola ho sahaninareo maro ireo zaza ho ampianareo amin'izany misaotra za tena misaotra mihitsy andreo bénévole ireo ao anatin'ireo bénévole ireo misy mpianatra misy tsianasy misy vehivavy tokantena ihany koa misy ihany koa ireo mpiasa birao cadre nefa misy ihany koa ny tsy cadre misy ny vao mianatra asa ary misy ny dokotera izay isaorako eto satria anisan'ny lehibe ny fahasalamana sy ny fampianarana dia misaotra ny dokotera izay bénévole miaraka aminay docteur René docteur Johannes docteur maromaro mihitsy izay fa ireo zany tena hoe anisan'ny lehibe indrindra izay manampy ao anatin'ity resaka bénévolat ty fa tsy mbola nandary eo na indray mandeha azy ny atao fotsiny rehefa tonga ny fotoana indraindray rehefa mandeha makany ampitan-dranomasina dia omeny olona fanafody ary ny fanafody dia hoentiko dia apetraka ao ny dokotera dia i dokotera no mitsabo na tsy ny olona avy aty anatin'ny association zany na alefan'ny association dia tsabony ary dia mifameno eo zany le fomba fitsabony dia misaotra satria tsy mbola nandary dokotera ireo na iray aza nitsabo an'izay olona nalefan'ny association tana resaka fandidiny zany na resaka fitsabona tsotsotra zany tsy mbola nandary dokotera ireo dia misaotra indrindra mandeha ny fotoana bodo dia isaorana anao ny fampitana izany rehetrarehetra zany fanentanana ihany koa mba atsiarovantsika saina atsiarovantsika tena ihany koa amin'ny izay anjara biriky eritrantsika hoe hobitika nefa vaventy sy maventy tokoa any Madagasikara faranantsika eto miresantsika bodo teny amarananao azy amin'izao fiaonantsika izao misaotra indrindra aloha napetrano misaotra anareo menada ny radio Gasikara dia misaotra an'ireo mpanaraka-tany dia makahery anareo sahady amin'ny fiatrehana an'izao fiboan'izao izao mbola hiaraka aminareo foana nankasaofana nankaratsiana indrindra ao anatin'izao fiboan'izao ary mangataka tanana aminareo aho ampitsi-po ampitsi-tsaina mba anampy amin'ny mpiaramonina amintsika aty Madagasikara ary ny anjara raisiko amin'ny alalan'ny association Agformata dia zaza telopolo telonjato averina an-tsekoly ampitaovana sy aloha ny fidiran'ny fisoratana anarany ary ray aman-dreny enimpolo ihany koa ho tafiana lamba mafana izay no ezaka izay atao amin'izao tononezako izao zany fa dia manaingy antsika rehetrarehetra ny mombamomba ny hetsika rehetra dia hitanareo ao anatin'ny page-ny Body Divas page dia ao na ny vola ilaina na ny tatitry ny vola izay efa azo sy voangona ary mitaditry ny hetsika anankiray koa izay natao artificeura na ety am-boalohany satria tapitra io hetsika eo amin'izao fotoan'izao dia ny hetsika cache-bouche ny mpanatalenta anankiray Itacho zany dia nanolo tena isy sy ny mpiara-miasa aminy mba anao cache-bouche stylé afana mitondra pitoniana satria samy sahirana tsy tarebe dia nanamboarany amin'ny talentany anaraka ny filana amin'ny asa izay ataontsika dia nanao cache-bouche izy ka ny cache-bouche izay nataony dia niraisiny commande ny ampahany amin'io cache-bouche io rehefa mandony karaman'ireo mpiasa koa izy izay tsy maintsy mena asa dia mandeha makaty amin'ny Agformata ny 2000 ariary zany ao anatin'ny cache-bouche dia mandeha makaty amin'ny Agformata ankehitriny ny commande satria mifarana ny hetsika dia 700 isa izany hoe 700 ampitomboana 2000 ariary izay zany anisan'ny vola ihany koa efa mitsofoka ao amintsika
mbola misy ny azo jifaina amin'ireo kasibosy ireo indrindra ho andretom-ponina ho antsika mponina eto Madagasikara izay mbola azontsika jifaina dia azontsika atao ihany koa any manoratra. Dia izay koa zany anisan'ny vola efa azo ary isaorana be dia be antasoa. Raha misy maromaro ihany koa afaka manao izany dia vonona izahay. Zaho zao manao peinture amidy kokoa ireo peinture ireo ho ataoko aniako fafamata. Dia etsetra dia azontsika atao daholo izany manainga antsika rehetrarehetra na etsika inona na inona tianao mena azontsika atao ihany koa no avy dia maka misy ny maha zao izay nandray anjara ary nilaza fa andray an-tanana ankizy anankiroa dia azontsika atao ihany koa tonga dia mivatana hoe mandray an-tanana ankizy anankiroa miparene ankizy izay tiany izay tsika ny na 10 no pareneko ny 10 andray misy lafatra ohatr'izany zare fa dia makasitraka sady dia misaotra ho tainjanary sy izay notsika rehetra dia ho tanteraka amin'ny faniriantsika dia samy ahitana anjara masoandro ny ambany lanitra tsy mijanona eto Madagasikara fotsiny tsy ny ity satria tena ny ambany lanitra iray manontolo mihitsy dia samy ahita ny mahasoa azy ny ambany lanitra. Misaotra ary makasitraka anao Body ary mirary soa mirary fahasalamana indrindrandrindra anatanterahanao ireo asa miandry anao izay mbola maro zany ary koa mandrotsirotsy ampihetsi-po ampamelombelona anay amin'izao fotoana izao. Makasitraka. Dia tsisy isaorana fa dia ampitiavana sy ampanetretena dia arao tsy tapaka ny page fa ivoaka indray ny fotoana izay ahafahantsika mihaona manaraka eo dia izy vahiny ihany koa dia izay raha angatanareo ka azoko atao satria misy playback dia ho ataoko ary misaotra indrindra ihany koa ireo musicien izay miezaka manao ny aintso zavatra hoe anty misy raha angatahana dia nalo manao na yaksa manao na i dadi manao na i radonza manao any amin'izay toerana misy azy i radonza ny Kenya i yaksa ny Paris hitako hoe tena mahafinaritra na niara-nira tamiko isaorako Maly Dilaine misaotra Ilandy any andafy ihany koa isaorako zay fiarahameda zay tena hitako hoe anisan'ny combat mila atao ary hitako hoe mila miamaomby dia misaotra indrindra makasitraka dia mbola veriko indray samota iny zay nony.